Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fara adiny zara. Nosoratan'i Toky Maminiaina na Naturako FT. Lila. Lariva. Tsiaro. Lay Rakotoarisoa. Ary Vony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahaenina sady farany. Fa inona moa izany no tsy nampazoto anao tonga dia handeha e? Fa izao efa afaka herinandro izao vao hody hoe handeha haka ilay fanafody. Ka izao re vao milamina ny fotoanako a! Efa tonga isika. Ajanony ao aloha eo ny fiara sôfera. A! Dia ity ny volanao. Miantso any izay raha misy ilana anao a! Ohatray! Fa angaha tsy mbola hitondra antsika ho any ambanivohitra ilay taxi ity e? Sa tomobila hafa indray ny andeha hitondra antsika? Ka antsoina re izy rehefa handeha tsika rehefa avy eo a! Avelao aloha izy mba hikarama kely aloha fa hiandry eo fotsiny kosa ve izy e? Sady efa tonga koa tsika. Hay! Ity trano lehibe misy rihana telo ity izany ilay akany? Dre! Fa tsy efa hitan'i Vero ary ve io soratra mivandravandra be io e? Hay tokoa moa! Raha mba fantatrao mantsy rahavako fa tsisy haiko amin'izay resaka vakiteninao any akory a! Mampiasa telefaonina aza manahirana ahy fa mbola anontaniako olona mazanako. Ary mandrosoa ianao fa aza miavoavo eo. Ary aleo tonga dia ho tantanako mihitsy ianao malala amin'izay mahita tsara ny voamason'ireo ankizy be jerijery ireo hoe vadiny lava tsy. Hum! Taiza ny paozin'ireto e? Mifamatotra ny atsimo sy avaratra be mihitsy. Oadray! Maninona koa ary aho izany? Toa mitady. Hum! Mandana midina ry zara a! Dia asaivo miakatra ry tiaviny ireny fa aty ambony tsika no hiresaka. Voaray masera a! Manahoana nareo? Ohatray, fa, fa toa kala zara? Fa nga. Fa nga no heverinao fa efa maty izy sa hoe tsy ho sitrana intsony mandrakizay? Aa, tsy izany fa. Mandroso hono nareo any ambony fa efa miandry eo masera Hortensia. Dray ry ty e! Fa ahoana koa ary izany e? Fa toa efa maina sahady ny ferin'ity kala zara ity. Nefa izay tsy tiavina aza vao saika hoe handeha haka an'ilay fanafody atao aminy any ambanivohitra. Ny pimaso anaty avona, inona re izao no mba fonosin'iny pimasony iny e? Eh, sy aho hoe ry foko adaladala kely e. Dia tena vonona hiroso izany nareo roa kely e! Fa hono hoa aloha e! Tsy nampaninona an'i Papa nitiavina tokoa ve izao fivadihan'ny taranja tampoka izao? Eish! Samy manana ny hitondrany ny fiainany io re ry masera a! Izao no mety aminay mitsam dia hiroso izay. Ahay e! Humm! Enga fotsiny anie ka mba tena fitiavana no mibaiko fa tsy fitiavana forcena hiforona na hoe. Terena fotsiny. Vetivety kely aloha ry zareo fa tena hamonjy WC kely any ambany vetivety aloha. Tonga dia afaka manohy dinika nareo fa ho avy eo aho rehefa avy eo a! Mandàna ary e! Dia aza ela ianao tiavina a! Intelo imaso tiavina. Lasa izy izany ny dikan'iny fa aleo ity mody ampandriana aty sy ity any esona tsara. Zara rahateo koa moa efa mody ny rako haka zavatra any ambany. Dia inoako fa tsy maintsy hifanena ireny amin'izay dia lazain'i Tiavina azy ny marina rehetra izay niresahany tamiko. Ouch! Fa andeha ho aiza sahady ity ramose Tiavina? Avelao eo ireny zavatra eny an-tananao ireny dia andaontsika andeha haingana. Fa andeha ho aiza? Haingana ianao. Aiza sintominy ohatr'izao re ny tanako ka. Haingana, haingana ho azy zara fa aza mitaredretra. Io, io efa miandry io ny fiara hitondra antsika sy ianao. Malaky! Ka hitondra antsika ho aiza? Andeha hitsangatsangana re tsika e. Nga moa adinon'i Zara sahady ilay resaka iny e. Hanatanteraka azy aho izao. Ao, midera dia hiala teto ihany isika. Alefaso mafimafy kely aloha Sofera mandra-padify lavidavitra antsika. Dia ahoana ilay madamanao teo izao ka? Eh si, aleo sy masera ho tsara resaka ao fa ny anah aloha izao ny fantatro dia mitondra an-dry hiala voly. Dry, fa atao misento be ry tony e! Sambako aho mba hisy an'izany hoe hitondra lamba hiala voly izany teto amin'ny fiainako. Feno taona ihany aho ty e! Ao fa raha tia ndry dia entiko hiala voly matetika foana ohatran'izao ndry. Mety? Ko raha bedin'ny vadinao amin'izany ianao dia ahoana? Fa iza moa izy no hanan-jo hibedy ahy? Sady aza miresaka an'izany vady vady izany intsony akia fa humm maka loloy be ahy izany ka. Aleo mba resaka mahafinaritra ohatranao no resahantsika. Tiavina koa. Maninona? Ary aza safana ohatr'izany ny tarehako fa mbola tsy sitrana tsara anie ireo feriko sasany ireo e. Efa misy fiatrarana be kosa aloha le fahasalaman'ny hoditrao e. Efa tazana tsara hoe zara ianao. Zara manja kely efa hatramin'ny fony kely ka vao mainka lasa manja be amin'izao. Aza resahana ohatr'izany aho fa menatra be ka. Jereo fa na ilay sôfera aza mihomehy mihitsy amin'ny hadalan'ny tiavina. Adala marina angamba tiavina e. Adalam-pitia. Dia mbola tohizana ihany. Mahasosotra izany raolona ka. Ah, ok izay aloha fa sao dia lany datahako ka. Mila mitsitsy be. Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux, tsy maharaka mihitsy ah. Io amizay le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data koa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data. Fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waouh! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Fa zay koa ary ve ry Tiavina dia mbola tsy avy any amin'ny WC ihany e? Mety narary kibo mihitsy angambako. Ka na izany aza ko. Mba tsy menatra aloha ianao Madame Vero amin'izao mampifandrafy mpianaka izao ka. Tsy vitan'izay fa anankiray niterahanao ny rainy. Dia izao indray ny zanany tankirianao hiaraka aminao. Tsy fidiny anay ange ilay fandrombahan'ny kil masera e! Kil marina. Ohatran'ireny hoe hitam-barotra ireny mihitsy ianao ny vatanako. Tsy asiana hasiny intsony. Sahy ianao ka. Ary tena feno fahasahiana tafahoatra. Edry, takin'ny inona mihitsy e! Ny tsy tao an-tsainao anefa dia Ny fahasahianao ihany no hitondra nenina ho anao ankehitriny ka hanjary hampilofika sy hampalemy anao tanteraka. Aa, tsy azoko tsara ilay safaranareo ry masera, inona akia no idirany amin'izany? Heno ahy e! Enao sasa-miandry ny olona eo falasan'ny sidina eo no mampalahelo ahy. Ny tenay tsy azo eo an-tanana na votsitra. Izay vao tena hoe votsitro ara-bakiteny e! Fa ahoana ry masera? Fa sao dia. Ka ny fitanin'ny hevitrao ianao ve ro a? Diso fetsy, saingy mora fetsena koa. Ny vady nanohana sy azo notantana hatramin'izay efa nodakana. Ny zanaka tokony handimby nariana teny amin'ny zôridira. Tovolahy kely neritreretina hiondanana tsy azonao akory. Ianao no be indrindra, marina a! O ry masera! Fa ahoana no. Nalalako an'izany ve? Ny tsy nampoizinao dia nahitan'ny mpiandraikitra ny akany nanarianao ny zanakao teny anaty zoridira dia nakan'izy ireo an'ilay zaza. Ianao izao efa faly be ery hoe maty ilay zaza naharary anao. Nefa dia mampandre anao tsara aho izao ry Madame Very fa miriry, salama tsara ny zanakao. Han? Fa inona koa ity lazainao masera? Aza dia misangisangy amin'ny zavatra ohatr'izany fa mahandreraka a! Iza no tena misangy amintsika izao e? Dia tsy mba gaga ve ianao izao raha ohatra ka hoe tsy mba rototra nanontany momba an-janakareo Monsieur Benja tamin'izy ilay nivoaka avy any am-ponja iny? Lazaiko anao an, efa fantany izany vaovao izany satria mpiara-miasa amiko ato amin'ny akany aho no mpizara teny soa mahafaly an'ireo gadra tany am-ponja. Dia izy ireo no nampahafantatra azy ny marina. Ianao izao manjary fana ny teti-dratsinao. Aa, tena ohatry ny hangata-dalana angamba aloha masera fa mbola maika ho any ambanivohitra izay io ka. Ry, angaha tsy hiandry an-dramose avy eo amin'ny WC ianao e? Aa, aleo ho karohako any mihitsy izy e. Taraiky loatra mihitsy izany. Zay fa mandra-pihaona masera. Tsy, tsy any anie ny lalana mivoaka madame Very fa itsy e. Oay tokoa, oay le tsy e. Ataon'ny zava-bitany mipenipenina amin'izay izany ianao tiako. Aza taitra fa tsy avelako ho afa-maina izany ianao Ravero a. Tsy maintsy ho raisinao ny anjara sazinao. Tena tsara kosa aloha izany tohatrano vaovao izany e! Izany ve? Tena madio be le rano sady tsara be le toerana. Itony aloha no mba zavatra mivaingana be avy amin'ny fanjakana aty aminay e! Saingy ny jiro no tena mbola mampijaly aty fa 80 isan-jaton'ny tokantrano no mbola tsy misiraka an'izany. Fa tsy mbola mampaninona ny tongotrao ve aloha ny milondrano be ohatran'io e? Sao dia tokony hamonjy tanàna eny Antakika amin'izay ary isika? Sady ny andro rahateo efa mihariva be a! Satry foana hilalao rano eto ry tiavina e! Dia maka sary eto amin'ity barrage vaovao ity. Ka andao ary handeha isan'andro eto isika e! Dia haka sary eto foana foana. Ka raha tsisy atao ianao ko hiaraka amiko ety foana isan'andro. Fa tiavina aho. Misaotra anao aho fa tena nahafoy fotoana hampialana voly anay ianao. Tsy fisaorana anefa no andrasako aminao izao. Fa, fa inona kay? Famelan-keloka dia, dia fitiavana. Fitiavana ho aza manao izay mahamenatra ka. Izaho angaha moa mitana alahelo aminao intsony e? Mamela anao amin'ny foko rehetra aho fa za manantona ianao ka. Ary le faharoa, mahazo manantena ve fa hitia koa ndry? Matahotra aho ry tiavina a! Mbola tsy niaina tao anatin'izany fitiavana izany aho ka feno roro ny anatiko. Ekeko fa mitempo anao ny foko saingy. Ah, ok izay. Aza asiana saingy intsony fa ampy ahy izay e. Eto raisiko ny tanan-dry dia andao hifanjohy hanarina ny lasa isika, hamindra tsy amin'ahiahy. Tiavina ô, ny fihino aho. Eh, mitsodrano rankizy a. Faly aho fa miaina amin'ny tena fitiavana ihany ialahy lesy ry Didita kely. Misaotra ry papa. Efa ela no naniriako an'izao fotoana mamy izao. Tanteraka ihany izy ity. Lasa fotofoton'ny ady ary tiavina ka tsy nahay nijery ny lafy tsaran'ny fisianao teo amin'ny fiainako aho. Tahaky ny holatra natevin'ny lasa angamba raha ny marina. Ah. Aza misaina ny lasa izany intsony re rankizy fa ny ho avy banjinina ah. Eto foana hanohana anareo. Fa zao letsy ry tiavina. Any ny zandrilahy. Manantena fa hanana fahavononana hitaiza azy koa nareo roa. Tena nahagaga ahy tokoa aloha fa hay tsy maty akory ilay zanaka roa sy very fa nariany teny an-dava-pako dia hitan'ny mpiara-miasa tao amin'ny akany ary dia notezainy. Lakalaka ny fiainana ka. Efa nizaka ny vokatry ny vitany izay ilay loham-pary faritra mpatsantsy iny e. Tsy mbola nahita olona tsy nisy fanina ohatran'iny aho ka. Ngaha moa tsy saika nitapy mihitsy hono nare fa efa maty ny reniny. Hatrany amin'ny biraon'ny polisy hono mbola tsy nino ihany fa nirediredy tsisy fiafarany. Miverina aminy amin'izay izao ny ratsy vitany ka aleo izy mba hitsako kely an'izany hoe miaina any anatin'ny fony izany. Izay kosa angamba no fara adiko ry reto e! Iny ny fara-adinao ravako a! Aza manahy fa vonona ny hitsabo ny ratranao rehetra amin'ny androm-piainako sisa ka entiko hitiavana anao hatrany izany. Aza manahy ndry fa afaka fotoana fohy dia hiroso amin'ny dingana rehetra isika ka ho vitaina hatramin'ny mariazy izany. Ho solon'ilay sombiny antsika afaka tsy vidiny tamin'izany dia alaintsika ilay zandrikeliko ho tezaintsika mandra-pahatonga ny sombiny antsika roa indray. Ianao sy izay ho taranaka no haingo mandravaka ny ampitso sy izay ho rehetra. Humm, hendre tsara rankizy a! Reo ny fananana, ny tany sy ny fiompiana trandrao fa afaka ny hivoaranareo tsara izany. Aza atao tsirambina mihitsy fa nohariako mba ho an'ny taranakareo daholo anie ireo e! Misaotra ry papa, tena nitsinjo anay tokoa ianao. Ela ny ela fa nody fiadanana ihany ilay ady mafy natrehako ry izy mianaka. Efa resaka iny adinao ry aiko a! Hiara-hiombona hafaliana amin'izay isika manomboka izao. Aza manana ahiahy intsony fa tsy avelako hiady irery izany intsony ndry. Raha sanatria aza ka hisy izany ady atrehana izany any aoriana any, eto aho ho andrinao ary ianao no tokoko. Madame, fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fara adiny zara. Nosoratan'i Tokomaminiaina na Naturako FT. Lila. Iariva. Tsiaro. Léa Godalisoa. Ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Fara adiny zara.